bijouterie mividy volamena manolotra anao ny logité. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie ny Tivera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny le JT. Charbon manolotra ho anao ny le JT. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Ianao koa arovo ny fanananao manaova fiantohana hahitrano. Aro, miaina sy miary, mandry ivony vato. Ny tsara sy ihanan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard manolotra anao ny le JT. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny arivo ariary. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny le JT. Afa mihitsy ny fety miaraka ny cheese balls. Falifaly sambasambatra ato anatin'ny le JT miaraka amin'ny Monto Plus. Monto Plus misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Sanifère, le meilleur. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Falmerabatsika ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity zoma farany amin'ny volana jona ity zoma valo amby roapolo jona fotoanantsika miaraka amin'ny le JT anorana igny vaovao nangono ny équipe le JT Ramantolo nao arahantsika avy hatrany loatembo vaovao niara-ny ompo tamin'ny Barea ny malagasy rehetra omaly niteraka afaliana ny fandresen'ny Bare izay midika ho fandresen'ny malagasy rehetra iango. Miantso ny anaovana famotorana mikasika ilay fahafatesana olona maro tema masina ny tolakandro ny amroapolo jona lasa teo ny CNIDH. Voasazy andohonitra retapitrisa ariary avy ireo polisy Roland Kastana mpanao gazety tena lampany fanatanjahantena. Mampirisika ny fanenjena ireo tompon'andraikitra amin'ny fandikan-dalàna mifanohitra amin'ny zomaholona ny fikamanana Amnesty International. Nanomboka androany any Osaka Japon ary aritra roa andro ny fiainan'ireo firenena roapolo mpikambana ao anatin'ny G20. Isa vaovao nisongadina sy naoraka omaly ny fandresen'ny Bare Madagasikara nanoloana ny voromailala ny zareo Burundi izay ankono natokanay ho alayona ho any androany. Fandresena ho an'ny malagasy rehetra ny fandresen'ny Bare ny Madagasikara omaly na avy ny ekipa ny Bare ny voromailala ny Burundi manolo izay fandreseny izay dia samy nanana ny fomba nanehoany izany ny malagasy rehetra na ireo nanaraka izany tamin'ny fahitalavitra na ireo anjery mivantana tany Egypta mitondra ny akon'izany Rina Andriamalala sy Kasambola manana. Tao anatin'ny afaliana tanteraka no nandraisan'ny malagasy ny baolina voalohany nampidiriny Marco ilay maharitra teo amin'ny fizaram-potoana faharoa teo amin'ny minitra fahavalo amby fitopolo. Nanomboka teo fientanam-po maro no hita teny amin'ny mpakafian'ny baolina kitra. Rehefa tapitra 70 minitra ny lalaovana ny ampiny fanarao lava-potoana 3 minitra dia samy nanana ny fomba nanehoan'ny afaliany ny malagasy teto an-tanindrazana. Nisy ireo niaraka ny fety tamin'ny namany teny amin'ny toerana maro toy ny teny 67 hektara Analakely sy ny maro hafa. Ankoatra ireo niaraka ny korana nisy ny olona naneho ny afaliany tamin'ny fitsofana kirireka sy ny fampanenona ny anjomara ary ny filanjana ny sainam-pirenena teny amin'ny Arabe.
tsy ny teto tandrazana ihany anefa no naneho ny fifaliana tamin'ny lalao nataony Barea amin'ny Madagasikara fa indrindra ireo izay nanatrika mivantana ny lalao eo an'izy ireo tamin'ny Burundi. Vao nivoaka ny kianja tsy hain'ny Barea nafenina ny hafaliana rehefa namonjy ny loge ny ekipa. Avy hatrany izy ireo dia niretina ny hirany zazankanto korana tanteraka no niainana izany. Tsy nijanona teo ny fanehoana izay hafaliana izay fa tonga teny ambony latabatra hita taratra izany nandritra ny fisakafoana. Marina fa amin'ny alahady ho avy izao indray ny lalao manaraka hatrehany Barea ny Madagasikara, lalao iaonany amin'ny Nigeria ary anantenana fanohanana avy amin'ny mpiray tandrazana hatrany. Ankoatran'ny fandresentsika raha ny ohatra dia voaositra ho mpilalao mendrika tamin'ny fionana Omalia i Marco ilay maharitra. Efa ny amin'ny dingany ampavalon-dalana ny ila tongotry ny Barea amin'izao fotoana. Mbola miankina betsaka amin'ireo lalao roa farany ao anatin'ny vondrona be misy any Madagasikara nefa ny ho avy ny ekipirenena malagasy raha araka izao fanadihadiana sy fanazavana izao. Taorian'ny fandresena azon'ny Barea nanoloana ireo voromailala Burundi Omalia dia manana isa efatra izy ireo ao amin'ny vondrona be. Mitany larina faharoa aorian'ny voromahery Nigeria izay efa manana isa enina ary efa namany tafitana midingana ampavalon-dalana. Mitany larina fahatelo kosa ny Guinéana manana isa tokana ary faefatra i Burundi izay tsy mbola nahazo isa hatramin'izao satria resy foana tamin'ireo lalao roa efa vitany. Mbola isy lalao roa ao amin'ity vondrona be misy antsika ity ny alahady ho avy izao. Lalao izay ankina no avy ny Barea. Raha maresy an'i Nigeria sika amin'ny alahady alina izao dia anana isa fito ka ho voalohany. Ho faharoa kosa i Nigeria izay hijanona amin'ny isa enina. Samy tafita ao amin'ny lalao ampavalon-dalana ny ekipa roa tony tamin'izay fotoana izay. Tsy sakony intsony ny fionan'ny Guinée sy Burundi. Fa raha maresy ry zareo Guinéana dia mety ho isan'ireo efatra mendrika amin'ny tany larina fahatelo. Raha monady sala kosa i Madagasikara sy Nigeria dia hijanona ho faharoa isika anana isa dimy. Voalohany kosa i Nigeria anana isa fito. Samy tafita hatrany ny roa tonta. Raha sandrika resy isika dia hiankina amin'ny vokatry ny fionan'ny Guinée sy Burundi ny ho avintsika. Raha maresy i Guinée dia samy anana isa efatra ka hiatra ny fitsipiky ny lalao. Jerena aloha ny elanelan'ny baolina nampidirina sy niditra. Raha mitovy izany dia izay natafiditra baolina betsaka no tafita. Raha mbola mitovy dia jerena mivokatry ny fionana mivantana. Raha mbola mitovy hatrany dia izay nahazo karatra mena na nahazo karatra mavo betsaka no resy. Raha resy kosa i Guinée dia mijanona amin'ny larana faharoa i Barea ka tafita hiatrika ny ampavalon-dalana amin'ny CAN 2019 ity. Mila hatrany ny fanohanana ireo mpijery sy mpanohana na any Egypte na any firenenkafa ary indrindra eto Madagasikara izany ny Barea amin'ny fiona amin'ny Nigeria ny alahady alina io. Taorian'ny lalaon'ny Barea Madagasikara sy ny voromailala Burundi dia nisy hatrany ny valandresaka nataon'ireo mpanazatra rola ny ekipa roa tonta ho tanterina amintsika indray ny vaovao mahakasika izay. Voilà, donc avant de vous donner la parole. Midira manokana n'ireo mpilalao ny mpanazatra ny Barea Madagasikara Nicolas Dupuy Omalia nandry nitafatafa tamin'ny mpanao gazety taorian'ny lalao. Notsontsony avy ny olona okely nampity poussé ny Barea saingy ny mpilalao malagasy naneho ny fahaizany sy ny talentany ho fiarovana voninahim-pirenena. Aujourd'hui mes joueurs sont grands, ils sont en train de devenir très grands et peut-être ils vont devenir. Amin'izao fotoana dia efa lehibe ireo mpilalao tonga goavana izy ireo ary mbola goavana koa noho izao azy any aorinany. Izy no mahalala ny herijika ny tsirairay ny aorina. Ka noho izany dia tsy misy kajikajy fa zay mendrika ny lalao manaraka. C'est pas avec un peu de chance. Donc il y aura pas de calcul et il y aura pas de calcul, les meilleurs joueront. Nambara Nicolas Dupuy mazava tsara ihany koa fa tsy mbola tafita ny malagasy fa tsy maintsy miandry ny vokatra lalao hafa any amin'ny vondrona hafa. Na eo azy izany dia nilaza ny ady mafy izy ireo amin'ny lalao ifandonana amin'ny Nigeria ny alahady alina ho avy izao. Concernant le Nigeria, il y a aucun calcul à faire, on va jouer avec la meilleure. Mahakasika ny Nigeria tsy misy kajikajy fa tena ekipa goavana izy. Iezika izay moa ka lalao tsara anoloana Nigeria sy izay ny ekipa goavana aty Afrika. Efa fantatra fa hoenjana io ary efa vonona nefa izay hiatrika izany.
azo antoka fa tsy azo bola matetika izay ary tsy maintsy hiaro tena fa ny teny enjenay dia ny akarana amin'ny ampavalon-dalana tsy mitovy ny lao tsirairay rehefa vonina izy ny afy anoloana Nigeria fa ezaka ny lao tsara foana. Donc voilà, chaque match ne ressemble pas à un autre et on s'attend à vraiment souffrir contre le Nigeria, c'est sûr. Na zany aza dia nilaza Nicolas Dupuy fa azo tao tsara ny mandresy any Nigeria na farafara tsy manao ady sahala tanjo ny akarana amin'ny dingany ampavalon-dalana. Atsantsika makasika niny irariana soatra ny Barea Madagasikara ahita fandresena amin'ny lalao anoloana Nigeria amin'ny alahady izao. Dokam-barotra. Taverina eto amin'ny plateau légité-tsika iverina ihany koa amin'ny vaovao hafa ankoatra ny fantanjahantena sy ny Barea miantso amin'ny fanokafana famotorana sy fandraisana fepetra isorohana ny famoizana ain'olona ao amin'ny kianja Mahamasina ny komité national maleo tena ho an'ny zon'olombelona na ny CNIDH ho azy ireo tokony efa nisy ny fandraisana fepetra hatrizay saingy mbola hitrangana loza hatrany izany. Jury Edouard sy Dolphe Rakotoniaina no mitaditra antsika ny vaovao. Olona 20 no namony ainy ary tsy ampitoana ny folo tamin'ireo anjato ny naratra voaterina ampidirina hopitaly. Tsy voasambany no hitrangana loza tahaka izao ny ao Mahamasina. Miantso ny amin'ny hisiny fandraisana lesona sy fepetra ho amin'ny manaraka ny komité nasionaly maleo tena ho an'ny zon'olombelona na ny CNIDH mba ho fiarovana ny ain'ny olona. Tsy aivina zava-nitranga tamin'ny volana septambra lasa teo. Olona roa no namony ainy nandritra ny fanosehana ranon-kasa ijeriny lalao baolina kitra ny fanandrina ny ekipa pirenena malagasy tany Senegal. Teo ihany koa ny fahafatesana olona roa nandritra ny lalao baolina kitra iray tamin'ny taona 2024. Atsahivon'ny CNIDH ihany koa ireo zatovo roalahy namony ainy tamin'ny taona 2024 vokatry ny fanosehana hatrany. Malonza indrindra no miantso amin'ny fijerevana ny fenitra ara-pilaminana ao amin'ny kianjan'ny Mahamasina ny komity. Olona mandidina ny 4 alina no afaka miditra ao saingy mihoatra lavitra noho izany no tafiditra amin'ny kianja be rehefa hetsika lehibe. Miantso amin'ny fametrahana paikady entina mandrindra ny fidirana sy fivoahan'ny olona ihany koa izy ireo isorohana ny fanosehana ary indrindra miantso amin'ny fanokafana famotorana hamaritana ny tena anton'izy loza izay nitranga. Efa nisy tokoa ny fanokafana famotorana raha ny fanambarany lehibe fampiadidiny ny gendarmerie pirenena eto amin'ny faritany Antananarivo. Fa efa nisokatra ny fanadiadina amin'ny cellule mixte zany amin'ny police pirenena sy ny gendarmerie pirenena mijery fotony sy manadiady amin'ny zavatra iny. Andrasana vokatry ny fanadiadina mikasika amin'ny fanosehana namoizana ny olona nandritra ny fankalazana ny fety pirenena teny Mahamasina famotorana izay iarahany zandasy ny polisy manao. Ny andraikitry ny mpikarakara sy ny mety ho antony hafa no anisany okarohina amin'izany. Fa mitondra ny fanazavana makasika iny zava-mitranga teny Mahamasina iny ihany koa ny taleny kabinetra ny ministera ny filaminam-bahoaka manazava ny fomba fiasa mpitandro ny filaminana nandritra ny loza izay niseho. Raha nahititsika tena lamina tanteraka mihitsy ny teo Mahamasina ray manontolo maly fa ny olana kely dia nisy an'ireo portail izay tsy tokony hijiran'ny olona fa natokana ho an'ny invité autorité angamba ny azo kitenenana anazy no nisy olona niposesika nisy deportement avy aty amin'ilay vahoaka dia mba tsy hampisy kasy bebe kokoa noho ilay zavatra nitranga iny sanatrian'izany dia tsy maintsy nisafidy an'ilay stratégie de repli zany ny mpitandro filaminana tsy hoe ny ala tanteraka ry zareo fa mba tsy hisiny ny fanomezantsiny indray hoe avy any mpitandro filaminana no nampisy vahoaka maty na izao na izao amin'izao tsika miteny izao ary dia izay moa ilay fanontaniana teo mbola eritreretiny sasany ihany hoe ny dispositif napetraka mpitandro filaminana no tena nampisy an'ilay fahavazana be. Manona iny loza nisy eo teny Mahamasina ny 20 jona lasa teo iny naneo ny fimbonam-pony amin'ireo voakany ara-mbona hiera jonarym-mampianina filo teo aloha mivaky toy izao zany fanambarana izany amin'ny fo feno alahelo nandrenesana ny zava-nitranga teny Mahamasina ny andro ny 20 jona fankalazany ny fety pirenentsika miondrika ampanajana eo anoloan'ny nofo mangatsika ireo namony ainy ary mampahery ny fianakavian'izy ireo mirary fasitrana ihany koa ho an'ireo izay naratra ny fitahin'Andriamanitra ny
omba sy ampahery anareo atrany. Mivavaka mandrakariva ho an'ny vahoaka malagasy sy ho an'ny Madagasikara tandrazantsika Andriamatoa Erizamampianina mivady no manosony izany. Notatitra nakasika ny fandriam-pahalemana ny 30 sy 40 jona ny polisy androany. Efatra amin'ny fitopolo tamin'ireo olona ena amin'ny 30 no savaina amin'izao no voatery tanan'izy ireo vonjomaika noho ny tsy fanaran-dalàna ny iray tamin'ireo fantatra fa mpitandro amin'ny filaminana. Misy 7 ny trangana lozam-pifamoivoizana voaray ka olona 2 no maty ary 7 no naratra vokatr'izay. Fantatra fa amamona teo amin'ny mpamiliana no natonga izany. Vao makasika ny trangam-piarahamonina sy manodidina ny polisy nasionale hatrany dia nivoaka omaly. Ny didy mikasika ireo polisy roalahy ny kasy tanana mpanao gazety teny amin'ny lapan'ny fantanjahantena Mahamasina iray volana lasa izay. Onitra ray tapitrisa ariary ny saziny izy ireo. Tsy nisy kosa ny fampidirana amponja. Nanamafy ny avy eo anivon'ny polisy fa tsy manaiky ary mampiatra sazy avy hatrany ho an'ireo polisy manao herisetra eo ampanaovana ny asany. Fanadihadiana. Herinandro vitsy izay niakatra fampanohavana ny polisy voareo tamina herisetra niseho tamina mpanao gazety iray. Nalefa teny amponja vonjomaika ireo polisy ireo. Nisy ny fitsarana taorian'izay ary nivoaka omaly kosa ny didy tamin'ny raharaha io. Onitra ray tapitrisa ariary no sazin'izy ireo. Tsy nisy kosa ny fampidirana amponja. Araka ny eno nandritra ny fotoam-pitsarana moa zany dia nolazain'ny fitsarana fa meloka ireo olona izay noenjehan'ireo vony sy ratra ny aninana tao moa no nitondrana ny fitoriana teo anatrehan'ny fitsarana nefa rehefa namoaka didy izy dia noheverin'ny fitsarana fa herisetrasetraketraka madinika no tena mameloka ireo olona izay nitoriana ireo. Io zany no nilazan'ny fitsarana fa meloka andry zareo. Tsy nisy famonjana fa lamandy no sazy nomen'ny fitsarana azy roa tapitrisa ariary tsirairay ary zany dia nataon'ny fitsarana sazy miantona. Zahay afa-po satria arak'izay aloha zany amin'ny mahampangatankontra anay matoa ariary no nangatanay tsy dia tena vola loatra. Ny olana izay misy amin'ny lafiny teknika dia hoarantsika aoriny reto zavatra ireto aloha ny fitohizan'ny vaovao eto amin'ny Le JT.